jaolana ity nosy malalana ity mangataka aminao zahay Kristy fa haoreny olana esory ire fatorana zay mbola manefitranay iray amina. Faly miaraka amintsika rehetra indray ry havana tratran'izao fotoana mahafinaritra iarahantsika eto zao mbola ny conférence ihany zao arahana zao conférence lehibe zay natao mandritra an'izao fioboana izao dia manararoatra mba mitondra ny tenin'Andriamanitra araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 40:20 manao hoe misy tenin'Andriamanitra ny ry havana, misy tenin'Andriamanitra voalaza ao amin'ny Isaia 40:20 manao hoe mierekely ozy izy mandihana ry oloko midiro amin'ny efitranonao ary mirindrina varavarana ianao ka mierekely ndray mpimasomontsy mandrapalasa ny fahatezerana fa indry Jehova mivoaka avy amin'ny fitoerany amaly ny mponina amin'ny tany no ny fahotany. Asen'Andriamanitra mierekely isika, mierekely mirindrina kely ao atokatrantsika ao amin'ny Isaia 40:20 misy an'izany dia zao miereo izy izy fa amaly Jehova aneo Andriamanitra ny fahatezerana no ny faharatsiana sy ny fahotana miavosa eto ambonin'ity tany ity dia manararoatra zany ao anatin'izao fotoana izao mba mitondra an'Andriamanitra mitondra n'ilay menarana varahina Jesosy Kristy asandatra sy aseho any amin'isa tokatrano any amin'isa maravarana ka dia manaraka an'izany fandaharana zany ianao zay tokoa no ateny'ity conférence ity hoe lay menarana varahana no vahaolana izao venin poziny menarana zay mihinana amin'ny mandripaka amin'izao tsika amin'ny teny zao maneran-tany mihitsy maneran-tany ary tonga aty amin'ny firenentsika amin'izao tsika amin'ny teny zao ka dia zany conférence zany zo arahana zao dia mamerina ny fiarabana tompoko sy ny firaritsoa amintsika tsirairay avy indray zay manaraka nyity fandaharana ity ny fitahin'Andriamanitra sy ny fahasoavana anio amintsika tsirairay avy asandrato ao an-tranonao ao Jesosy Kristy, asandrato ao an-tranonao Jesosy Kristy mandany adiny ray isan'andro raha azo atao andiniana ny tantara faraparany ny herinandro farany tety nandalovan'i Jesosy tety ambonin'ny tany tadidinareo ve tamin'i Jesosy Kristy nofatsiana teo amin'ny azo fijaliana dia nisy an'le kapiteny zay ny baiko ny teny hoe tsoromy vonoy amin'i Jesosy dia tratry ny masoandro miletika ao reo zavatra reo olona nahantotsika ireo dia io kapiteny io lay nanindrona tompony teny hoe tsondromy no miteny hoe tena Andriamanitra tokoa ty rangaty tadidinao ve le nentsika teto zany nandritra ny conférence hoe rehefa nandripaka ny menarana nandripaka ny poziny menarana tany anefitra any amin'ny numéro 20 dia zao nasen'Andriamanitra nasandatra lay menarana varana tandido Kristy ary rehefa nibanjina n'izany ny olona rehetra voakaikitra tsy mbola matiny loza sitrana soamatsara ry havana mandritra n'izao fotoana izao zany mandritra ny fioboana any an-trano mandritra n'izao vakansa tapoka izao zay mahazo ny mpiasa sy ny mpianatra sy ny olona rehetra izao dia zao mba tsy olany ny fotoana antsika dinio banjino ao an-tranao lay menarana varahana le namorona zao tontolo zao ary tompony famonjena dia tsiza fa Jesosy Kristy zany ka dia hivavaka isika fa zany fandaharana zany ndrainge no arahanao ary isoran'Andriamanitra fa afaka manaraka an'izany atsika vavaka tsika tompoko Andriamanitra maefa ny zavatra rehetra dera laza saotra no atolotra anao asandatra anao Andriamanitra amin'ity anio ity ka dia mangataka aminao a tompo mitalao sy mangataka aminao a momba anay Andriamanitra ary aoka ny indra fonao sy ny fahasoavanao Andriamanitra no eo aminay aoka Andriamanitra ho feno ny fitahinao ho feno ny fanatrehanao Andriamanitra zao programa izao Andriamanitra fanamasinao ampidino eto anio ny herinao raha eo enao fanamasina enao Jesosy Kristy le niteny tao anatin'ny sampo dia nijanona ny rivotra nitony ny rivotra Andriamanitra mangataka aminao atompo mba hiteny mba ho amin'ny tokatrano tsirairay avy ka hiaro ary mba ho antoka Andriamanitra eo anatria amin'ny fandringanana zay misy amin'izao fotoana izao antoka ho an'ny isa tokatrano indrindra ho an'izay matahotra anao sy mino anao dia feno io fanamasinao Andriamanitra zao mpanomponao zay miteny eto zao indray amin'ity anio ity fa amin'ny anaranao Jesosy ny teny anay sy angatahanay zany vavaka izany misaotra tompo amen. Eny ary dia mamerina ny fiarabana sy ny firaritsoa tompoko ny fitahin'Andriamanitra sy ny fahasoavana ane ho amintsika indray amin'ity anio ity zay no ela fa dia
amin'ity fandarana androany ity dia ny soratra masina ny baiboly na ny tenin'andriamanitra zay ndray no zanam-pandarana oetsika ao anatin'izao conférence lehibe zao ny soratra masina ny baiboly ny tenin'andriamanitra inona no anjara asan'ny tenin'andriamanitra inona no anjara asan'ny baiboly ny soratra masina eo anatrian'ny toejavatra misy amin'izao vanim-potoana izao inona no anjara andraikitra lehibe eto ny soratra masina ao anatin'ny toejavatra misy eto amin'izao planeta zay miatrika zavatra mahagaga sy mahatalanjona ary mampivarahotsa an'izao inona no ny anjara andraikitry ny soratra masina eo anatrian'izao toejavatra izao ka dia zay zany lohatentsika indray androany ry havana manokana noho ny boky rehetra mihitsy ny soratra masina amin'ny boky rehetra ety ambonin'ny tany zany zay misy sy fantatry ny olombelona dia izao tena manokana ary mahagaga ny soratra masina miohatra amin'ny boky rehetra zay mety fantatsika ety ambonin'ny tany fa sady mirakitra ny tantaran'olombelona no sady maneho ny asan'andriamanitra eo amin'ny tantara ny soratra masina ny baiboly zany averiko indray mirakitra ny tantarantsika olombelona ny namoronana antsika ny fahalavoantsika ary ny fiainantsika manontolo ny baiboly zany ny baiboly zay ny mampiavaka ny baiboly na ny soratra masina tenin'andriamanitra amin'ny boky hafa rehetrarehetra fa etsy andany ny mampiavaka ny soratra masina koa dia ity ny soratra masina dia mirakitra ny asan'andriamanitra ny asan'andriamanitra ny momba an'andriamanitra ary indrindrandrindra ny mirakitra ny tantara rehetra mety misy teto ambonin'ity tany ty ary tsy vitany hoe mirakitra ny tantara misy sy misy ny baiboly fa mbola mampiseho amintsika koa ny faminaniana ny zavatra ho avy anisan'ny mampiavaka ny baiboly ihany koa ry havana ny fanambaran'ny baiboly sy ny soratra masina ny zavatra ho avy ny zavatra iseho ny zavatra hitranga ary zay moa le hoe faminaniana aseho ny baiboly amintsika ny fidiran'andriamanitra tsehatra tamin'ny lasa ankehitriny ary amin'ny ho avy zany ny asehon'ny baiboly amintsika ka ty baiboly ty no resantsika androany ry havana ary ny soratra masina ihany koa dia voalaza fa velona ny tenin'andriamanitra zany dia zany zao miteny aminareo teny zany eny ny sofotsika misy feo sy ny sisa fa ny tenin'ny soratra masina ny tenin'andriamanitra dia izao velona mihitsy velona sy mahery ndray mandeha tany amin'ny genesisy andriamanitra ny teny hoe misy ny mazava de nisy zany raha vao miteny andriamanitra de tonga de mivaingana tonga de misy zany raha vao miteny andriamanitra de zavatra zany ry havana ary zany no resantsika amin'ity androany ity de tsy inona kory fa ny tenin'andriamanitra indrindra eo anatrian'izao zavatra iainantsika izao voalaza fa ny teolojiana rehetra sy ny manampaizana rehetra de mahita ary mandinika fa 300 isanjato ny teny ny soratra masina de faminaniana avokoa ny 300 isanjato ny soratra masina ny baiboly zany de manambara amintsika ny zavatra ho avy faminaniana zany ary zany koa mbola anisan'ny antony anankiray mampiavaka ny soratra masina sy ny tenin'andriamanitra ko le tenin'andriamanitra entina aminao ity sanandro zany zay kirakirahantsika sy voaboasantsika dia boky manokana teny manokana tsy mitovy mihitsy amin'ny boky rehetra tsy mitovy amin'ny teny rehetra fa tenin'andriamanitra ary ny baiboly moa zany dia efa amanjato taonany natongavana teto amin'ny firenentsika ilay baiboly tonga voalohany teto amin'ny firenentsika ary kirakiraina hatramin'izao zany no resahako aminao eto amin'izao tsika amin'ny teny zao dia efa lasa samy manana amin'ny baiboliny zao ny olona rehetra ny fiangonana rehetra ny fivavahana rehetrarehetra fa le baiboly resahako eto zany de le baiboly tonga voalohany teto ary efa ronjato taona latsaka zao no natongavana teto Madagasikara de io no resahako aminao io tenin'andriamanitra io no resahako aminao amin'ity androany ity famelohan'ny zavatra rehetra aloha dia do amaky tenitsika amaky teny ao amin'ny Jaona toko voalohany ary ny andininy voalohany de misy an'izao teny zao raha miteny hoe tenin'andriamanitra isika de manana ambara manoka ny baiboly mikasika an'ity teny ity ao amin'ny filazany tsara ny Jaona toko voalohany ary ny andininy voalohany de zao ny voalaza tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'andriamanitra ary ny teny dia andriamanitra zay voalaza ny Jaona toko voalohany andininy voalohany tamin'ny voalohany io tamin'ny voalohany io zany de ary amin'ny genesis tamin'ny famoronana tamin'ny fiandohan'ny tantarantsika olombelona ny resahako eto
tamin'ny voalohany ozy izy dia teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny de Andriamanitra. Zany no resantsika eto lay tenin'Andriamanitra ny soratra masina ny Baiboly. De voalaza eto zany de eo amin'ny andin'ny faharoa amin'ny toko voalohany amin'io zany izy de tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Ny soratra masina zay resantsika, ny tenin'Andriamanitra zay resantsika de riavana de zao efa hatramin'ny voalohany. Le hoe zako ny alfa sy omega ozy Jesosy Kristy, zay koa de Andriamanitra koa de miteny am'izay za ozy le Andriamanitra taloha sy ankehitriny ary mandrakizay, Andriamanitra ny fiandohana sy ny fiafarana, Andriamanitra ny alfa omega. De ozy izy ny Jona toko voalohany eto tamin'ny voalohany, tamin'ny fiandohana, tamin'ny andohan'ny zavatra rehetrarehetra dia teny, ary zany teny zany de tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Ary eo amin'ny andin'ny faharoa izy de tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Riavana ny tenin'Andriamanitra zay entina aminao eto zany isan'andro mandritra n'ity conférence ity, ny soratra masina ny Baiboly zay entina aminao de teny azo antoka indrindra, azo antoka indrindra. Ary eo amin'ny andin'ny fahatelo de tsy vitan'ny azo antoka fa amin'ny andin'ny fahatelo de ozy izy no naharina zavatra rehetra, ary raha tsy izy de tsy nisy naharina zao zavatra ary zao na de iray akory aza. Izy majuscule io, ny teny zany, ny soratra masina, ny tenin'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra zany tamin'ny voalohany de Andriamanitra, tao amin'Andriamanitra izy de niafina tao amin'Andriamanitra izy ny andin'ny faharoa ary ny andin'ny fahatelo izy no naharina zavatra rehetra. Raha tsy ny tenin'Andriamanitra zany de tsisy zao rehetrarehetra zao, tsisy zao rehetrarehetra zao. Ka manome antoka ho anao zay manaraka an'ity conférence ity, raha misy zavatra azo antoka indrindra, azo amikirana indrindra riavana de ny tenin'Andriamanitra, ny soratra masina, ny Baiboly zany. Koa manasanao ianao zay misalasala, ianao zay ohatrany somary miambakavaka eo amin'ny fianonan'ny tenin'Andriamanitra, raha misy zavatra azo antoka indrindra de io Andriamanitra io lay namorona zavatra rehetrarehetra. Raha misy zavatra azo antoka io Andriamanitra ihany le teny tamin'ny voalohany, io no naharina zavatra rehetra tao amin'Andriamanitra. Riavana tsisy zany resaka resantsika zany Jesosy Kristy lay menarana varahana, Jesosy Kristy le votoaton'ity conférence ity riavana de zao zany tenin'Andriamanitra izany no tokony ho eo ambany masontsika mandritra n'izao confinement zao. Zany tenin'Andriamanitra izany, zany Andriamanitra izany le namorona tamin'ny voalohany, ny andohan'ny zavatra rehetra, nampisy ny zavatra rehetra. Zany no tokony ho andaniana andro ao amin'ny tokantrantsika de ny soratra masina, ny Baiboly zany. Riavana manasanao raha afaka mivoaka ihany mandeha metsena kely hatramin'ny 12 mividiana Baiboly, midinio ny tenin'Andriamanitra. Tsy voatery mandeha mividy Baiboly ianao fa azo atao zao ny manana Baiboly ao anatin'ny telefona, alaivo any amin'ny cyber de dinio ny tenin'Andriamanitra. Ny fomba hibanjirana zany ny menarana varana de tsinona akory fa ny fianaratsika ny tenin'Andriamanitra, fandiniatsika ny tenin'Andriamanitra. Mangataka anao manokana mba tsy hanao tototsony anao fianarana ny tenin'Andriamanitra isan'andro. Teo aloha de manao kinanga, manao kitototsika fa mihoatra lavitra noho ny sakafo zany tenin'Andriamanitra izany, satria izy nisy mpiainana, izy nisy mpiainana. Riavana ny anjara asan'ny ny aretina, ny anjara asan'ny fahafatesana, ny anjara asan'ny fahoriana de ny manala ny fiainana tsisy eo amintsika, tsy misy. Rehefa miala ny aitsika de tsisy fiainana, fahafatesana no mitranga. Fa ny tenin'Andriamanitra amin'ny andin'ny fahatelo de ozy izy no naharina zavatra rehetrarehetra, ary raha tsy izy de tsy nisy naharina zao zavatra rehetrarehetra zao na de iray aza. Eo amin'ny andin'ny fahaefatra izy no nisy mpiainana, izy no nisy mpiainana mba ananatsika fiainana, mba ananatsika fiainana azo antoka am'izao toe-javatra mampiorooro sy mampatahotra izao de tokony andinika ny tenin'Andriamanitra, andinika ny Baiboly ary iaino anaraka ny tenin'Andriamanitra isika. Zany noely fa zao mivoalaza ny Luka toko 4:20 andin'ny 7:20, Luka toko 4:20 andin'ny 7:20, Luka toko 4:20 ary ny andin'ny 7:20 de zao ny voalaza andin'ny 7:20. Rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy dia nisy mpianatra anankiroa mifanena tamin'ny teny an-dalana, tsy nafantatra azy nefa vao tamin'ny fakomaly, tamin'ny fakomaly Jesosy no nombona teo amin'ny hazo fijaliana maty,
ary rehefa afaka telona tsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy, ary rehefa nitsangana tamin'ny maty izy de indro ny mpianatra mipianana rola miaraka aminy fa tsy mahafantatra azy. De rehefa anaitra ny sainy Jesosy, amohan'ny sainy fa Jesosy Kristy le miaraka tamin'ny fakomaly ty miaraka amin'ity, de zao ny tenin'ny soratra masina, tenin'Andriamanitra ny soratra masina nentin'ny Kristy nanokatra ny sainy ahafantariny an' Jesosy zay miaraka aminy amin'ny fotoana io. De zao ny fanambaran'ny Luka 4:7 de nanomboka hatramin'ny Mosesy sy ny mpaminany rehetra Jesosy ka nanambara taminy ny hevitry ny teny milaza azy ao amin'ny soratra masina rehetra. Averiko indray, de nanomboka hatramin'ny Mosesy sy ny mpaminany rehetra Jesosy ka nanambara taminy ny hevitry ny teny milaza ny Jesosy ao amin'ny soratra masina rehetra. Le izy zany sy le azo ao amin'ny soratra masina de navadiko Jesosy ry havana, de nanomboka tamin'ny mpaminany rehetra Jesosy ka nanambarany teny milaza azy ao amin'ny soratra masina rehetra. Ry havana, Jesosy Kristy le izy, Jesosy Kristy lay teny, Jesosy Kristy le Andriamanitra tao amin'Andriamanitra, niafina tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany, Jesosy Kristy. Ary ny zavatra nentin' Jesosy Kristy anokatra ny sain'ny olona, anokatra ny sainy reto mpianatra reto tamin'izy nitsangana tamin'ny maty zao ny soratra masina rehetra, ny soratra masina rehetra miainga any amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Apokalipsy, manambara an'Andriamanitra daholo, manambara any Kristy avokoa, manambara votoatin'ny soratra masina, votoatin'ny soratra masina de Andriamanitra de Kristy lay menarana varahana. Ko mangataka aminao a, raha tia hita sy banjina n'le menarana ianao am'izao vanim-potoana zao de zao vakio ny soratra masina rehetra. Anisan'ny zavatra entin'ny Satana am'izao tsika amin'ny teny zao ny tenenana fa testamenta taloha ihany ny soratra masina na testamenta vaovao ihany. Fa eto Kristy de manambara fa ny soratra masina rehetra, ny soratra masina de manomboka hatrany amin'ny mpaminany salamo ka hatrany amin'ny farany. Ary eo amin'ny andininy aza, eo amin'io andininy eo de ry amin'ny andininy fa 4:7 de zao ny voalaza. John Luka 4:20 ary ny andininy 4:7 ary ny tapany faharoa. John Luka 4:20 ary ny andininy 4:7 tapany faharoa. Fa tsy maintsy ho tanteraka zay rehetra nanoratana teo amin'ny lalàn'ny Mosesy sy ny mpaminany ary ny salamo. Averiko indray, tsy maintsy ho tanteraka zay rehetra nanoratana ahy teo amin'ny lalàn'ny Mosesy sy ny mpaminany ary ny salamo. Ry havana, lay hoe tamin'ny voalohany dia teny, ary ny teny de tao amin'Andriamanitra, ary ny teny de Andriamanitra, izy no naharina zavatra rehetra, izy io Jesosy Kristy io. Jesosy Kristy ozy ny Efesianina, ozy ny Efesianina hoe Jesosy Kristy voafina tao amin'Andriamanitra io teny io, io teny io Andriamanitra resahany io. Mangataka anao kely iaraka makitsika zany ny voalaza amin'ny Efesianina 3:7, Efesianina 3:7 ary ny 5. De zao ny voalaza rehefa miteny an'io teny io izy sy hoe Andriamanitra tamin'ny voalohany io, teny tamin'ny voalohany de teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny de Andriamanitra le tao amin'Andriamanitra. De zao ny voalaza amin'ny Efesianina 3:7 ary ny ampahazavany olona rehetra mba hahalalany zay fitondrana ny zava-miafina de le voafina hatramin'ny nanaovana an'izao tontolo zao tao amin'Andriamanitra zay nanao ny zavatra rehetra. Averiko indray, averiko avakiko ny andininy 9. Eny Paoly no miteny, eny izao zay kely noho ny kely indrindra amin'ny olona masina rehetra no nomenan'izao fahasoavany zao de nitory amin'ny jentilisa ny areny Kristy tsy talana, ny areny Kristy tsy talana ary ny ampahazavany olona rehetra mba halalany zay fitondrana ny zava-miafina de le voafina hatramin'ny nanaovana an'izao tontolo zao tao amin'Andriamanitra zay nanao ny zavatra rehetra. Lay teny le Andriamanitra tao amin'Andriamanitra, lay teny nanaovana an'izao rehetrarehetra zao, naharina an'izao rehetrarehetra zao de niafina tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany teny fa Jesosy Kristy zany. Ry havana, manasa anao amin'ity androany ity, ny tenin'Andriamanitra no fanehoana mivaingana sy mivatana an'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra na ny soratra masina no fanehoana mivaingana sy mivatana ary azo sapaitana ary azo inona any Kristy. Ny tenin'Andriamanitra, ny soratra masina, ny Baiboly ry havana no ahitantsika le menarana varahana.
ary zany ange mahatonga an' jesosy miteny manao hoe dininareo ny soratra masina ao ny manambara aizany manambara sy ahitana le menarana varahana ao amin'ny soratra masina no ahitantsika n'izany ry havana le mpanao lalana iny amin'ny ranomasina jesosy kristy le nitenyny rivotra rehefa nanonja ny rivotra sy ny tonga ny tsunami tamin'ny mpianatra nandeha sambo de nandeha ny onja mila hanafitra ny sambo de nifoazina kristy ary rehefa nifoaziny kristy de indro kristy fa miteny amin'ny rivotra efa nambara teto fa ny rivotra de maneho ady ozy ny soratra masina ny rivotra koa tamin'ny alanany rivotra no nitondran'andriamanitra ny lalitra sy ny moka sy ny sahona tamin'ny andro ny tany Egypta ary ny rivotra no mitondra ny aretina sy ny loza entin'andriamanitra manambara amin'ny alalan'ny faminaniana zany de entin'andriamanitra manambara n'ireo loza mitondra n'ireo miaramila an'andriamanitra voalazany amin'ny joelina moa fa miaramila an'andriamanitra ny valala ary de rivotra no mitondra an'izany tamin'ny tao anatin'ny loza folo tany Egypta riavana fa tao anatin'ny sambo le manonja ny rivotra de zao ny rivotra zany nio andriamanitra fa miteny le andriamanitra tany amin'ny Genesis toko voalohany manao hoe misy ny mazava iny fa mitonga nofo andriamanitra tetỳ ambonin'ny tany jesosy kristy io izy fa miteny eo ambonin'ny ranomasina miteny hoe mijanona mitonea de nijanona ny rivotra riavana le andriamanitra namorona antsika tamin'ny voalohany tary amin'ny Genesis toko voalohany ihany io tonga nofo tetỳ ambonin'ny tany io ary le andriamanitra ny baiko ny mazava le andriamanitra nandidiny rahona nandidiny lanitra isy le andriamanitra nandidiny tany ipotra avy eo anatin'ny rano le andriamanitra nampisy ny biby isan-karazany le andriamanitra nampisy an'izao rehetrarehetra zao le tenin'andriamanitra tamin'ny voalohany tao amin'andriamanitra ary andriamanitra nisy ny zavatra rehetra zany ange ty menarana varahana ity riavana ny zavatra ataon'ny satana am'izao tsika amin'ny teny zao de tsy nohony olona tsony ny tenin'andriamanitra miamiala andreo manalina amin'ny tenin'andriamanitra ny olombelona ny taranak'olombelona eto amin'ity planeta ity miamitombo andreo manalina ny elanelana misy amin'andriamanitra sy ny olombelona zay ny foronina miamitombo andreo manalina ny elanelana antsana mampisaraka an'andriamanitra mpamorona sy ny olombelona zay miforonina am'izao tsika amin'ny teny zao miatsimino an'andriamanitra andreo manalina ny planeta misy atsika miamahazivano anatin'ny saina sy ny fony olombelona am'izao ny teny demoni zao tontolo zao sy ny sisa fa ao anatin'ity conférence ity riavana banjilo dinionareo soratra masina fa ao ny manambara ary ao misy ny fiainana mandrakizay ozy andriamanitra ozy jesosy kristy rehefa tonga tetỳ ambonin'ny tany izy koa manasa atsika rehetra zay mihaino ankehitry miverena mandinika ny soratra masina isika okitsika hiverina am'le hoe sola scriptura ny tenin'ny baiboly ihany voasoratra hoe ozy kristy zay voasoratra ny tenin'andriamanitra zay voasoratran'andriamanitra tenin'andriamanitra ihany zay ihany vaolana afahantsika miala amin'ny loza rehetra ety ambonin'ity tany ity sy ny fandriky ny devoly fa nitsakitsahana ny tenin'andriamanitra ny no fandrika voalohany namelezana ny evy mela amin'io tenin'andriamanitra mela amin'io tenin'andriamanitra mela amin'io didin'andriamanitra io fa tsy zany tsony zao efa eo ambany fahasoavana ianao mela amin'io tenin'andriamanitra io mela ary zay le fakapana faharoa netin'ny satana tany anefitra mienjerany ambany any ianao fa izy andidiny anjeliny aminao ny eo ambadika nyny tenin'ny satana iny de izao ny fakapana faharoa etin'ny satana ety ambony tany de zao mianjera zany hoe miala amin'ny tenin'andriamanitra miala amin'ny didin'andriamanitra ianao fa izy ombanao foana izy andidiny anjeliny aminao de nyvaliny kristy reo fakapana telo reo hoe voasoratra hoe riavana ny fomaiatrena ny loza sy ny faharatsiny ety ambonin'ity tany ity de fiverenana amin'ny tenin'andriamanitra fiverenana ny tenin'andriamanitra misy hira manao hoe ny teninao rehetra ry tompo tianao ny tianao no tsy mba manapetra fa tompo mandrakizay ny andiny faharoa ny teninao no sabatra entinay mandresy ny devoly ny sabatra ny hery andresena ny devoly sy ny mpozona rehetrarehetra de tsy misy afa-tsy ny fanarana fakatoavana ny tenin'andriamanitra famakina finoana ary fakatoavana ny tenin'andriamanitra koa manasa ny vahoaka malagasy zay miaino a miverena amin'ny soratra masina isika de le soratra masina efa oronjato taona latsaka zao natongavany teto Madagasikara riavana zay zany le hoe fibanjirana menarana varahana fiverenana sy fandiniana ny tenin'andriamanitra
fiverena sy fandiniana ny tenin'Andriamanitra. Zao ny voalasa ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 7 ary ny andininy fa 7. Asan'ny apôstôly 7 3. Vakitsika kely vetivety indray zay. Asan'ny apôstôly 7 ary ny andininy 3 dia zao voalasa. Asan'ny apôstôly 7 ary ny andininy 3 dia zao voalasa. Ary rehefa nanao fotoana taminy ireo dia maro nakeo aminy tao an-trano ny toerany, ary izy nilaza sy nanambara taminy ny fanjakan'Andriamanitra hatramin'ny maraina ka hatramin'ny hariva, ary ny teny eo amin'ny lalàn'ny Mosesy sy ny mpaminany no nitaomana azy ino an' Jesosy. Averiko indray, ary ny teny eo amin'ny lalàn'ny Mosesy sy ny mpaminany no nitaomany azy ino an' Jesosy Kristy. Anisan'ny fampianarana anankiray voizy ny Satana amin'izao amin'ny teny zao, ny tsy jerenao tsony ny lalàn'ny Mosesy, ny salama, ny mpaminany. Fa ito Paoly, ito misy fivoriana masina, fiangonana entina amporona ny olona any Kristy an'lay teny napisan'izao rehetrarehetra zao. Dia ozy izy ty teny ty, ary ny teny eo amin'ny lalàn'ny Mosesy sy ny mpaminany no nitaomany azy ino an' Jesosy Kristy. Magataka anao a ny soratra masina zany, ny Baiboly zany dia tsinona akory fa ny fitambaran'ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Raha tia ahita ianao te hibanjina ny Jesosy Kristy, le anto fisian'izao rehetrarehetra zao, dia tsy maintsy mandinika ny testamenta vaovao ianao. Tsy ho azonao nefa io testamenta vaovao io raha tsy mandalina sy mandinika ny testamenta taloha koa ianao. Fa tsy azonao mihitsy koa io testamenta taloha io tsy mazava aminao, tsy ho azonao fa mamaly an'izany sy manazava an'izany ny testamenta vaovao. Koa manasa antsika riavana mba hiverina amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Zao tokoa ny tenin'ny Jaona mikasika an'izay teny zay. Jaona toko 5, Jaona toko 5 andininy 9 sy ny 7. Miantso malagasy rehetra zany. Raha misy zavatra azo antoka rehetra tokony eo ampelantanantsika amin'izao fotoana izao dia ny Baiboly, ny tenin'Andriamanitra sy ny soratra masina. Ary zao voalasa ao amin'ny Jaona toko 5 ary ny andininy 9 sy ny 7. Raha mba nino an'ny Mosesy ianareo dia ino aho, satria nanoratra ny laza izy ozy Kristy. Averiko indray, raha nino an'ny Mosesy ianareo dia ino aho ozy Jesosy, satria nanoratra ny laza izy. 7. Fa raha tsy misy izay sorata amin'ny Mosesy ianareo, ataonareo ahoana ny finin'ny teniko ozy Jesosy Kristy. Be loatra ny olona mampifanoatra ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao, mampifanoatra ny didin'Andriamanitra sy ny soratra masina, mampifanoatra ny didin'Andriamanitra lalàn'ny Mosesy sy Kristy. Ataonao ahoana ozy Jesosy dia afantatra sy ino nefa ianao mandany didin'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra ary amin'ny testamenta taloha lalàn'ny Mosesy. Ary ataonao ahoana finoan'ny lalàn'ny Mosesy raha tsy mino ianao. Riavana zany ny soratra masina. Koa manararoatra aminao androany eo amin'izao menarana varana conférence lehibe arahanao izao. Riavana Jesosy Kristy dia misy recto verso. Ary zao Andriamanitra tsy azy vazina Andriamanitra, tsy azy vazivazina Andriamanitra fa zay afafiny olona nojinzainy, fa etsy andaniny kosa io Jesosy Kristy io Andriamanitra io dia Andriamanitra mamindra-fo sy miantra ary mahari-po sady be fa mindra-po. Zany ange no aseho soratra masina amintsika. Manasanao ho any amin'ny Exodosy tsika, raha tianao hita ny filazantsara ao amin'ny testamenta taloha dia izao voalazan'ny Exodosy. Rehefa nangataka Mosesy mba ahita an'Andriamanitra mivata, nitaraina mantsy Mosesy hoe tsy vitako Andriamanitra ny mitarika an'ity fiangonana ity fa maditra sy ny sisa, fa raha tianao nandehanako Andriamanitra dia mangataka mba ahitanao mivatana. Dia eny arozy Andriamanitra, tsy ahitany ny mifasika ianao, ny manoloana zany, fa ny voako no hitanao. Dia rehefa nandalo Andriamanitra dia nanao teny zay manambara ny toetra n'Andriamanitra zay mivanganao amin'ny Kristy. Dia dao vakitsika zany toetra n'Andriamanitra no tenenina sy natao hita amin'ny Mosesy zany. Exodosy toko 4:30 ary ny andininy 9. Rehefa nandalo teo anatria amin'ny Mosesy Andriamanitra, tsy nampiseho ny onlony zany fa ny voany dia ozy ny teny ao amin'ny Exodosy toko 4:30 andininy 9. Ary Jehova nandalo teo anatriany ka niantso hoe
Jehova Andriamanitra mamindra fo sy miantra, maro-po sady be famindrapo, mitahiry be famindrapo sy fahamarinana, mitahiry famindrapo ho an'ny olona rivo mandiby, mamela eloka sy fahadisoana ary fahotana, kanefa tsy mety manamarina ny meloka fa mamaly ny eloky ny ray amin'ny zanaka sy ny zafy sy ny zafy afy sy ny zafy ndoalika. Zany ange Andriamanitra ry avana veriko ny ray. Jehova nandalo teo anatrehana nanao hoe Jehova Andriamanitra mamindra fo sy miantra, maro-po sady be famindrapo, mitahiry famindrapo amin'ny olona rivo mandimby. Zay le Jesosy Kristy mivangana, le Andriamanitra mamindra fo sy miantra, maro-po sady be famindrapo, mitahiry famindrapo amin'ny olona rivo mandimby zay ty azy sy mitandrina ny didiny. Ozy ny Deutéronomie. Fa ny tapa amin'ny faharoa amin'ny Andriamanitra mandaroa dia izao amin'ny andiny manaraka, mamela eloka sy fahadisoana ary fahotana, kanefa tsy mety manamarina ny meloka fa mamaly ny eloky ny ray amin'ny zanaka sy ny zafy avy sy ny zafy ndoalika. Zany ange le Andriamanitra namorona an'izao tontolo izao ry havana. Le Andriamanitra nandringana ny olona tamin'ny andron'ny safidran'ny Noa ry havana no le Andriamanitra namorona an'izao tontolo izao, ary Andriamanitra tonga nofo tety ambonin'ny tany. Le Andriamanitra nandringana ny Sodoma sy Gomora zay nivadika tanteraka tamin'ny soratra masina sy tamin'Andriamanitra, no Andriamanitra mamindra fo sy miantra, maro-po sady be famindrapo ry havana. Le Andriamanitra le mitahiry famindrapo, mamela eloka be, nataka ny jaka aza ny fahotanao de manadio anao ho afaka taka ny oram-panala. Zany Andriamanitra zany ihany ange, le Andriamanitra miteny Andriamanitra tsy azy vazivaziana fa zay hafahafin'ny olona no jonjainy, ary mafetsy any Satana de izao. Aseny manitsakitsaka ny didin'Andriamanitra, aseny mijangajanga ianao, aseny mangalatra sy mamono olona ianao fenao mivavaka, na aseny tena mitandrina ny didin'Andriamanitra ndray ianao legalista, aseny mitandrina ny didin'Andriamanitra ianao kizitina sy masika be mihitsy amin'ny didin'Andriamanitra amin'ny testamenta taloha, fa ianao mandahan Kristy, tsy mahafantatra ny famindrapo sy ny fahasoavana ny rahan Kristy. Ry havana, zany any stratégie amin'ny Satana amin'izao tsika miteny zao. Ary de feno zany fivavahana zany ety ambonin'ny tany, olona manindraindra masika be ohatry ny fariseo, tsy miraharaha mihitsy an'le Jesosy Kristy, mpamindra fo sy miantra, maro-po sady be famindrapo, famonjena de eo amin'ny Kristy ihany. Fa ny fivavahana anankiray koa zay alefa ny Satana amin'izao tsika miteny zao, de zao mino an Kristy, matahotra an Kristy, fa manitsakitsaka ny didin'Andriamanitra, mijangajanga mamono olona, manompo sampy, sodomita sy ny sisa. Ary de zany ny fiainan'ny olona eto amin'izao tsika miteny zao. Ry havana, le Andriamanitra ivavahantsika de Andriamanitra mamindra fo sy miatra, maro-po sady be famindrapo, fa tsy mety manamarina ny meloka, kanefa tsy manameloka koa ny marina. Ka de manasa anao a mba hiverina eo amin'Andriamanitra isika. Zany Andriamanitra zany ny mpamorona atsika, zany no tahiry sy mikarakara atsika. Ka de manasa anao ary havana, zany Andriamanitra zany ange le hoavy, zay le tenin'Andriamanitra. Ary zay namarana atsika ny 3 minitra farany arahantsika ry havana, rehefa hoavy eny amin'raha olanitra Kristy, azadino le fandaratsika farany. De zao ny eo ambadika zao zavatra mitranga eto ambonin'ny tany zao nge de tsinona voalaza ny Luka 2:20, fa isy mosary, isy arety mandringany ety ambonin'ny tany meloha ny fiavian'i Jesosy. Zany zao hitatsika zao. Ary rehefa hoavy eny amin'raha olanitra Kristy, de toy izao mifanambaran'ny soratra masina io fiavian'ny Kristy io. Ny mpaminany Zefania sy ry Abakoka, ny mpaminany Isaia rehefa manambara ny fiavian'i Jesosy de hoe ino ny tsy tozy izy, ino Andriamanitra mba mitsomby alinalina. Ary ny Apokalipsy toko voalohany ndray andiny fafito de hoe le zanak'ondry tsisy kilema no avy eny amin'raha olanitra. Fa ny Apokalipsy toko 7:10 rehefa manambara ny fiavian'i Jesosy eny amin'raha olanitra, de ny anaran'io Andriamanitra ho avy io, ny anaran'le zanak'ondry ho avy, izy hoe nanandefinazy aloha izy ahita azy ny Apokalipsy. Fa ny ambaran'ny Apokalipsy 6:10 le ho avy eny amin'raha olanitra de ny tenin'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra. Ozy ny Apokalipsy 6:10 andiny 2:10, manasa anao vetivety mba hamaky azy. Apokalipsy toko 7:10 andiny 2:10, ary nahita lanitra voasokatra ka indro misy soavaly fotsy, ary zay mitaingina azy de atao hoe mahatoky sy marina, ary amin'ny fahamarinana no hitsarany hiadiny. Ary eo eny andiny 7:10, ary miakanjo voafafy ray izy, ary ny anarany atao hoe ny tenin'Andriamanitra. Isa hoe le ho avy eny amin'raha olanitra,
le manao akanjo voafafira ary ny anarana atao hoe tenin'Andriamanitra le ho avy eny amin'ny raha ho lanitra tsy ho ela intsony ao arinan'izao loza fanambarana fiavian'ny tompo eny amin'ny raha ho lanitra dia tsy izy akory fa ny tenin'Andriamanitra le hitsakitsahan'ny olona amin'izao fotoana izao ka dia manasanao ary havana amin'ity androany amin'ity matahoran'Andriamanitra ka ome voninahitra izy dinonareo ny soratra masina ao ny manambaran'Andriamanitra ary aza dino fa natao hoe finoana dia tsy inona akory fa ny fakatoavana sy fanekena ny tenin'Andriamanitra fanekena n'Andriamanitra fiainana n'Andriamanitra sy fakatoavana azy ka zay ilay mahatonga an'ilay teny amin'ny apokalipsy toko voalohany andeny fahatelo hoe sambatra zay mamaky sy miaino ny teny ty faminan'iny ty fa hatonitra ny andro vavaka tsika tompoko misaotra anao zay Andriamanitra misaotra anao zay fa ao anatin'izao fiobiana hatrano zao ao anatin'izao confinement zao Andriamanitra dia asainao mandinika sy mibanjina n'ilay menarana varahina zay tsy iza fa le namorona n'izao tontolo zao tamin'ny voalohany lay teny tamin'ny voalohany ary napitsy an'izao rehetrarehetra zao sy tonga mofo tetỳ ambony tany araka ny voalazan'ny Jaona toko voalohany apisy Andriamanitra mba handinika ny teninao andalina ny teninao ary tsy handinika fotsinitsony fa ino ankatoza ny teny izany Andriamanitra mangataka aminao aho engany Andriamanitra mba hitondra fiovana mahagaga eto amin'ny firenenay zao toe-javatra mitranga maneran-tany izao engany Andriamanitra mba hitondra ny malagasy amin'ny finoana anao finoana ny teninao fibanjirana anao Kristy finoana anao Kristy arengany ho be dehibe ny manam-pahefana ho be dehibe ny Cornelio ho be dehibe ny tandapa Andriamanitra ao ambony ao iverina aminao atahotra anao ary anaja ny fitsipika sy ny didinao Andriamanitra hiala amin'ny zavatra tsy izy rehetrarehetra dia Andriamanitra ny fiadanana eo amintsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy amen sedra olana ity nosy malalana ity mangataka aminao zahay Kristy fa ao reny olana esory ireo fatorana zay mbola manefitra anay iray amina